fanomanana ny fividianana filoham-pirenena valo amby folo sy arivo izao dia nomena fiofanana ireo fiarahamonim-pirenena sy ny delegeny bebordany dimy ao anatin'ny distrikan'ny Toamasina voalohany, ka ireo ihany koa no ampiofana ny membre de bureau eny anivon'ny biraom-pifidianana amin'ny fitantanana ny raharaham-pifidianana misy azy ireo. Mialohan'ny andro fividianana dia ilaina ny fanatontosana atsikasa toy izao. Dingana maro no voaboasana teto, ka miankina amin'izany avokoa ny fahatombanana ny fividianana izay atsentsika ho avy izao. Raha tsy mahay ny asa ireo membre de bureau fandraisam-bato ireo dia mety hisipetsika any amin'ilay vadim-pifidianana zany, satria raha tsy ara-dalàna sy tomombana tsara fanatanterahana ny asa tsy ao anatin'ny mankarara koa dia mety hiteraka ataoko hoe fahafatesan'ny vokatry ny fifidianana mihitsy zany ao anatin'ny vokatry ny fandraisam-bato a zavatra mampalevo zany raha hoe misandratsy mihitsy zany. Fa atramin'izay kosa aloha misy fiofanana ohatran'izao dia tsy tonga amin'ny zany. Tsy eto Toamasina voalohany ihany anefa no homena fiofanana toy izao, fa efa ho tanterahana ihany koa ny any amin'ny distrika sasany, ka hanomboka ny 4 Oktobra 2020 etsy amin'ny prefektira Mangarano ny ho an'ny distrikan'ny Toamasina faharoa.